Nous publions de nouvelles vidéos chaque jour, alors abonnez-vous et activez la petite cloche pour votre dose quotidienne de WatchMojo. Rehefa miteny ianao dia tokony ho tanterahana. Andry Rajoelina, tsy mitana ny teny nomeny, mpamita-bahoaka. Trano iray alina hoe e? Trano iray alina no ataontsika ao anatin'ny volana vitsy ary ny tanjona apetraka amin'izany dia mba hahazo trano ny tanora rehetra ka ny tanora aloha ny laharam-pahamehana ny tanora latsaky ny 35 taona manambady manan-janaka tompolahy tompovavy ary hanao trano maro be ho an'ny vahoaka Malagasy atomboka eto Antananarivo ary hiparitaka eran'i Madagasikara tompolahy tompovavy. Aiza ilay trano iray alina amin'izao? Nolazainao fa atao afaka volana vitsivitsy. Tapitra ihany anefa ny tetezamita, nefa tsisy n'inon'inona hita. Resaka metro hoe? Amin'izao tsika miteny izao, ny zavatra hitanareo ao anatin'io fonosana io dia efa amboarina any am-pita any ary ho tonga eto afaka volana vitsy. Ho asiantsika tramway na metro eto Antananarivo eto. Tramway? Raha makety aloha dia mipoapoaka e! Hatreto aloha izay mbola tsy nahita an'izany metro zany a! Nefa ianao dia sahy nilaza tamin'izany fotoana izany fa efa miala any ary efa an-dalam-panamboarana. Flotte Air Madagascar a! Nous allons moderniser les flottes d'Air Madagascar mba ahafahan'ny gasy manana rehareha hoe manana ny anay zahay ary manana ny Airbus tompolahy tompovavy. Ho hatsaraina hono ny flotte. Inona ny teo? Vao maika aza trosa be no nolovain'ilay mpandimby anao amin'ireto Airbus nofana tamin'ny Air France. Sirama. Miveloma ny Sirama. Mba ahafahan'ny vahoaka Malagasy mividy siramamy mora. Efa tonga ato anaty ity salle ity ny orinasa Lawanjana. Dia sahinao izao no nilaza fa efa ao anaty efitrano ao ny olona hamelona ny Sirama. Hatramin'ny nialanao anefa dia tsy nisy n'inon'inona tafatsangana akory. Cimenterie hoe nofinofy ny be dia be. Apetratsika eto Madagasikara ny cimenterie lehibe indrindra atao aty amin'ny ranomasimbe Indiana tompolahy tompovavy. Rehefa misokatra io cimenterie io ary ho sokafantsika tsy ho ela dia raha amidy 22000 ariary ny simenitra anio dia afaka herintaona dia ho amidy 14000 ariary ny simenitra tompona tovovavy. Mamirapiratra ery anie ty makety e! Nefa tsisy nahita izay orinasa nitsangana akory. Ary tsy nidina 1040 ariary akory ny lasakan'ny simenitra. Cobaltherapie? Hitsaboana ny cancer maimaimpoana? Hanafatra cobaltherapie vaovao isika izay manam-penitra ary indrindra indrindra tsy andoavam-bola fa maimaim-poana hitsaboana ankehitriny ny marary cancer. Nankaiza aloha le cobaltherapie e? Fa ny hopitaly manara-penitra aza tsy gratuit. La milaza aminao Zay rehefa nataoko mitsidika gratuit angaha io hopitaly io, gratuit. ny fi- ny vahoaka rehetra, le vahoaka madinika mihitsy. Gratuit, maimaimpoana ny fitsaboana ao anatin'ireo hopitaly. Nahazo vaovao avy any Diego, misy olona mitaraina mihitsy mikasika ny hopitaly manara-penitra, tsy fantatro raha fantatrao zany Andriamatoa Filohan'ny tetezamita hoe hoe Ianao aloha niteny hoe tsy andoavam-bola, andoavam-bola soamatsara mihitsy ny any amin'ny hopitaly, ananako mihitsy ny tarehimarika, ny consultation any amin'ny hopitaly dia, andraso aloha fa noraisiko note mihitsy ny antson'ilay olona androany, ny consultation dia eo amin'ny 4000 ariary. ka hatramin'ny 47 500 francs ny consultation, dia ny fitsaboana sasany misy any amin'ny 45 000 ka hatramin'ny 60 000 francs ny ny chambre ao amin'ny hôpitaly rehefa miditra hôpitaly ianao. Zay le averiko foana hoe natao ho an'ny vahoaka madinika ve zany? Aiza ny ananan'ny vahoaka madinika an'izany vola izany Andriamatoa Filohan'ny Tetezamita? Tsara ho fantatrao aloha, za tsy niteny mihitsy hoe tsy andoavam-bola ny hôpitaly e. Mbola tsy niteny an'izany mihitsy aho. Fa ny zavatra noteneniko dia hoe io hôpitaly io dia atao hôpitaly ho an'ny vahoaka. Zany ve ny olona hitondra firenena sy hilatsa-kofidina? Tsy vitan'ny hoe mpanongam-panjakana ihany fa mahay mandainga sy mandambolambo olona ho tombotsoany manokana. Hampandany an'ity lalàmpanorenana ny nahamaika azy. Dia reny tamin'ny afakomaly ireny indray dia hita mibaribary fa hampanantena poakaty indray i Andry Rajoelina. Dia ho foanantsika ny Sénat. Dia ho anaovantsika université spécialisée manerana ny faritra, manerana an'i Madagasikara. Efa vitako ny plan fa ho avy ny fotoana ampisehoko anareo an'izany. Kidnapping, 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 foanantsika ny kidnapping. Fa hélicoptère folo farafahakeliny ny ataontsika eto Madagasikara hiadivana amin'ny asan-dahalo sy hiadivana amin'ny tsy fandriampahalemana. Ny zavatra natao tao anatin'izay 58 taona izay dia ho tanterahantsika ao anatin'ny dimy taona ka ho avo roa heny ny famokarana herinaratra eto Madagasikara. Hanokatra sy hanome fonds manokana ho an'ny tanora ahafahana manorin'asa manerana ny faritra sy manerana an'i Madagasikara. Ny politika tsy natao ho an'ny olona madio fo. Ny politika tsy natao ho an'ny olona milaza ny marina. Fa ny fanaovana politika, indrindra fa eto Madagasikara, dia azo atao ny mandainga, azo atao ny mamitaka ary azo atao ny mamadika ary mbola azo atao mivadibadika. Mbola afaka manantena anao ve izahay fa mety ho vitanao ihany ilay RN Plus satria anisan'ny nampanantenainao anay izany io. Fampanantenana nataoko io. Velirano napetrako io. Eto aho eo anatrehan'ny enao mpanao gazety sy ny vahoaka aty atsimo iray manontolo aho dia mamerina ny velirano. Tsy maintsy vitaintsika. Toliara dia natao hoe tanànan'ny masoandro. Fa rehefa hitonga hitondra hazavana, tonga fampandrosoana, androany, dia jerenareo anie ry lavitra ry, volana feno fa tsy misy banga no manazava antsika eto androany. Hitanareo io volana io? Asa hitan'ny ao amin'ny écran ve io volana io? Le Hitanareo io volana io? 342 iny. Volana.